Ny fampanaovana Antananarivo ny raharaha fikasana no hetsika fanakorontanana sy fanonganam-panjakana eto amin'ny tany sy ny firenena. Isan'ny voaroroy amin'izany raharaha izany andriamatoa isany Rakotoniaina Iva Maurice izay fantatra amin'ny anarana hoe Iva Mo sy Rabary Andrianiaina Paul izay fantatra amin'ny anarana hoe Paul Rabary sy ireo namany hafa. Araka amin'ny fanadihadiana sy ny antota taratasy nady tonga teto amin'ny fampanaovana dia reto avy ny loham-piapangana izay anenjehana azy ireo. Voalohany amin'izany ny fikononkononana sy fanomanana hetsika fanakorontanana ny filaminam-bahoaka mba hatongavana amin'ny famonoana tompon'andraikitra ambony eto amin'ny firenena sy fifamonoana amin'ny samy malagasy. Eny ka izay voatondro fahaizana andiny fa 7 andalana voalohany 7 andalana fahatelo ny fehezan-dalàna famaizana. Ao ihany koa ny fanaparitahana vaovao tsy marina entina anakorontanana ny saim-bahoaka. Eny ka izay voatondro fahaizana andiny fahatelo andalana voalohany ny lalàna 9 aotra 7 mifehy ny serasera amin'ny haino vakijery. Ary farany ny fidirana sy famoronana fikambanan'olona mpanao ratsy entina anatanterahana ireo eloka voalaza rehetra etsy ambony izay voatondro fahaizana andiny fa 5 ny fehezan-dalàna famaizana. Rehefa natao ny fanadihadiana teo anatrehan'ny mpitsaram-panao famotorana dia hita fa nisy ny vesatra izay nianjady tamin'ireo voapanga. Anisan'izany ny fifampiresahana amin'ny hafatra amin'ny alalan'ny WhatsApp, ny fanomanana sy fikononkononana hetsika fanakorontanana filaminam-bahoaka. Tafiditra anatin'izany ny fikasana anao fanambarana maro samihafa. Misy ihany koa ny fampiasana pseudo izay ifaneraserana sy ifandraisana amin'ireo olona izay tsy eto toerana. Misy ny fanaovana fivoriana ntsokosoko amin'ny toerana maro eto amin'ny faritanina Antananarivo. Anisan'izany ny ilay toerana efa voalaza tamin'ny valandresaka teo aloha izay nataon'ny tonimpampan'olalàna. Misy ihany koa ny fanomanana tetika sy paikady androdanana ny rafi-panjakana izay misy ankehitriny. Ankoatr'ireo rehetra ireo dia hita tao amin'ny biraon'ny voapanga ihany koa ny ampahany amin'ireo volabe izay hozaraina anatanterahana ireo zavatra voalaza rehetra etsy ambony. Misy ampahany hita tao anatin'ny fiaran'ny ray amin'ireo voapanga ary voarakitra ao anatin'ny findayan'ny ray amin'izy ireo volabe efa nozaraina mialoha. Marihana moa fa vola malagasy sy vola vahiny euro ireo vola hita sy naparitaka rehetra ireo. Rehefa natao ary ny famotorana ny voapanga tsiraray mahakasika ireo pirofo hita rehetra ireo dia ny fanipaka tanteraka ny valitenin'izy ireo. Noho ireo vesatra voalaza etsy ambony ireo dia nanapa-kevitra ny mpitsaram-panao famotorana ny ampiditra amponja eny amin'ny fonjaben'ny Tsiafa any Rakotoniaina Iva Maurice ary ampiditra amponja eny amin'ny fonjana Tanimoro any Rabary Andrianiaina Paul mandrapatonga ny fotoam-pitsarana azy ireo. Ary ny amoaka didy fampisamborana ireo rehetra voakasika izao raharaha izao kanefa tsy nentina teto anivon'ny fitsarana. Eto dia manararoatra mitondra fanazavana mikasika ilay resabe izay mandeha ny anivon'ny tambazotra tserasera izay milaza fa misy ny fanakatonana ny fiangonana Home Church. Mandiso tanteraka izany izay eto amin'ny fampanoavana ary manamafy fa ny amfiteatra Arena no nakatona fa tsy ny fiangonana Home Church. Noho izany ny fiangonana Home Church dia afaka manatanteraka fanompoam-pivavahana amin'ny toerana rehetra izay mety aminy. Koa entanina trano ny tsiraray mba tsy hanaparitaka vaovao tsy marina sy tsy voapirofo. Fa maninona moa no mahatonga ny gasy bado avy taiza no miavian'le fahabadon'ny gasy satria ny gasy dia bado dia tsy manaiky moa sasany lazainy fa hoe koto manambany manabado gasy ina moa zany vonoiny olona mihitsy amin'izany zavatra zany hoe manabado ny gasy satria rehefa bado anao tsy fantatrao anao bado zay ngila izy fa zavatra tsotra fotsiny ahafantarana hoe ny gasy anapirofona ny gasy hoe bado. Maninona karana 3-4-5
no multimilliardaire ao Madagasikara, top 10 amin'ny arena ao Madagasikara, fa ny gasy mahantra be daholy. Ahoana nazavanareo an'izany? Ahoana nazavanareo? Tsy bado ny gasy ny tompo tany, gasy ny tompon'ny arena, gasy ny tompon'ny rehetrarehetra io, manan-karena indrindra zao tontolo zao ny gasy, nefa dia mahantra indrindra zao tontolo zao. Dia tsy bado ny gasy. Maninona moa zany trandrahan'ny olona dolidolidolina ny gasy rehetrarehetra, ahondran'ny olona sy rehetrarehetra. Dia ny gasy ny zavatra hohanina raha tsisy. Dia milaza fa tsy bado. Ny tena nahatongavan'ny fahabadon'ny gasy dia ifivavahana kristianina io. Tao ny antony. Maninona ny karana samy ao ihany, tsy bado ny karana. Ny karana avy eo moa miandra tamin'ny université manana doctorat ny karana, tsy miandra zany ny karana. Fa maninona ny karana miavaka amin'ny gasy satria ny fivavahany hafa, fa ny gasy ny badona amin'ilay fivavahana kristianina. Zay ny fanazavany. Raha mijery fotsiny ianao, ohatra anankiray fotsiny, ity nisy publication nataon'ny Sapilé, ny page Sapilé ity. Lazainy fa inao zany tsy nahafaty nisy nitivitra zany ny papa. Dia ny tsy nahafaty anazy Masony Mario namily an'le bala. Masony Mario namily an'le bala, zay tsy nahafaty an'le papa. Dia tena mino le gasy, mino an'izany le gasy. Dia rehefa alefako ny anina fa maninona ary fanontaniana tsotra iny zany. Raha ohatra ka misy Masony Maria sy Jesosy miaro ny papa, maninona no feno garde du corps izy? Jerenareo fotsiny ny dispositif ny sécurité ny papa. Dispositif ny sécurité ny papa dia garde suisse pontificale eo amin'ny 580 580 olona formé à l'autodéfense et au combat. Olona pro zany, mercenaire no miaro amin'ny papa, fa tsy Masony Maria sy Jesosy araky ny nareo. Dia ankoatra ny 580 io dia misy ny gendarmerie vaticane dia miampy amin'ny force de l'ordre italienne. Zany miaro amin'ny papa. Dia avy eo mbola misy système combine technologie anti-drone, misy anti-drone miaro amin'ny papa. Ka raha ohatra matoky an'i Jesosy izy, nareo ampiasaina hoe matoky an'i Jesosy so mandehanana andro alina be mandeha rery so ito fa Jesosy miaro anao ho trotroina-bavaka ianao. Zay no mabado anao zay. Dia ino moa zany hoe misy Masony Maria manahaka anambala sy toy ito dia nefany iny dispositif ny papa. Ary en plus n'izany, ile tomobile ny papa iny hoe papa mobile iny mbola voiture blindé iny. Blindé iny. Ka Masony Maria iny, misy Masony Maria manahaka anambala maninona izy no miarika anao sy zao. Fa nareo mibado. Dia rehefa ohatra ka tsy mahita argument le gasy tsy mahita argument le gasy dia ny zavatra ataony en commentaire dia j'étais catholique, je suis catholique, je serai catholique, quoi qu'encore koto. Dia manao serma daholo izy rehetrarehetra any amin'ny roanjato any, manao serma daholo izy rehetrarehetra. Rehefa tsy mahita argument izy hoe za tsotra ny argumentko amin'le gens intelligent hoe raha ohatra ka Masony Maria na Jesosy miaro amin'ny papa, maninona no feno garde du corps miaraka amin'ny voiture blindée. Dia ny valina je suis catholique, je serai catholique. Ohatra zao ny valy teny labato. Izy zao Marturio Ioannes zany. Rehefa bado tsy mahita argument, tsy mahita raisonnement izy amin'le zavatra teneniny. Dia je suis catholique, dia manao raisonnement ombobory. Dia tsy izy rery fa ty koa kristiana faneva zany je suis catholique sady mino an'Andriamanitra rasy zanaka masina, mino Andriamanitra zao sady mangataka vavaka. Zany raisonnement dia manao serma daholo ny gasy. Dia tsy fizaka ny commentaire. Nataoko ihany tsy teny ratsy fa tena ikoto tena olona sy mpanaraka anao no fisainana satria raha mandinika sy tsy miangatra ny garde suisse iana dia mitatantata fotsiny dimby petit doute
satria tsy manana argument izy tsotra be na fantaninapetraka hoe maninona no asiana garde de corps ohatra ka masiny mariny miaro azy de tsy mahita valy izy de manopa izy zany ny olona rehefa bado manao attaque personnelle de manopa tsy miresaka ny sujet mihitsy izy fantaninapetraka hoe maninona ny papa misy garde de corps ohatra ka lazareo fa masiny mariny miaro azy de ohatrany daodao ny fandeha ato de misy arakaraka ao be de be miteny hoe za katolika hatramy farany tsy manan-kevitra izy inona ny antony mabado justement avy am'le fivavahana kristianina nareo miteny foana hoe any Suisse ane kristianina any Suisse izy reo izy tafa be izy reo izy manan-karena fa ny azy tsy ohatranareo hoe zaro lalana tokony reny zaza raha voateraka de ampianarina any amin'ny Saint Michel Sacré Cœur any amin'ny Sainte Famille Mamasina Iska ino moa zany école religieuse dolodolodolo missionnaire dolodolodolo ampianarana zanakareo de tonton'ny olona amin'ny baiboly ny sainy de tsy misaina tsony tsy misaina fa nareo na tena any Suisse ina moa zany mpivavaka fa jerevina Suisse jerevina Suisse 5% ny mpianatra suissiany no mandeha any amin'ny école privée 5% fotsiny fa ny mpianatra rehetraretra ny zanaky Suisse de ampianarana amin'ny école publique maninona ny maty ny école publique any amitsika satria retsy école missionnaire rehetraretra katolike zosososo Sacré-Cœur ekare zososo reo no velomin'ny ray aman-dreny mandoha vola am'ireny fa ny Suisse de mianatra amin'ny école publique daholo ny 5 amin'ny 5 isanjato ny mpianatra ny ankizy kely satria ny antony dia ina moa zany la plupart la plupart des familles préfèrent l'école publique qui est laïque mazava be zany alen'ny olona mampianatra ny zanany amin'ny école laïque l'école laïque de mianatra science ianao mianatra fahalalana kapobeny ianao mianatra teknolojia ianao mianatra rehetrarehetra fa tsy baiboly ny anaranao de ny antony fidianan'ny Suisse ny ampianarany zanany amin'ny école publique de satria laïque ny école publique laïque zany tsy miankina fivavahana de nentsika gasy tsy efa 5 isanjato mianatra amin'ny école catholique école protestante Rasalama école Condorcet école zososososo de zay mabado ny gasy satria ahoana moa baiboly ve no ampianaranao ankizy andraso azavaiko le fandehan'le baiboly de ampioson'izany la publique qui est laïque ou propose un enseignement religieux confessionnel facultatif ny nareo voateraka de forcena anao sekoly ady forcena ko any am-piangonana forcena hoe zaro amin'ny lalana tokony ileny zaza diso zany raha zaronao fivavahana zaza tonga de lasa mongolien zanakao rehefa avy eo bado be izy tsy misaina mihitsy ohatran'ny zavatra mandalo satria ahoana moa no nino moa zany ny ampianaranao ankizy amin'ny resaka baiboly hoe ny ohatra fotsiny hoe ny évolution ny foronan'olombelona ny foronan'olombelona ve de zao ve ny ampianaranao aiza misy teo ny foronan'olombelona ve de zao ny ampianaranao any ampianarana hoe misy Adama sy Eva de naloany tany namboara tamina vovoka de nampalahelo raha lehilahy de nalaina ny taona tehezana de nanamboarana ny Eva zany ny ampianaranao ampidirao anatin'ny sainy zanakao angano be io de ahoana koa nazavanao hoe ny Adama sy Eva vazaha ny Adama sy Eva ahoana ny mahavazaha ny olona voalohany ny olombelona voalohany de aty an'Afrika ao izy moa ohatra hoe Lucie anan'olona porofo zany archéologique anan'olona vestige hoe ity ny olombelona voalohany anan'olona azonao jerena azonao tsapana tanana zany ka raha ty Afrika forcément mainty ny olona voalohany
de avy eo za migré nakany ina moa zany nakany Europa mangatsikina ny amin'ny Europa iny a ny antony nandehanany zareo akany de manaraka an'le aza de mangatsika le toeranany a de miala le mélanine mahatonga le mainty manko tsy azony ina moa zany gasy mahatonga le mainty de le pigment mélanine le mélanine io a satria en Afrique misy masoandro mahery le masoandro de miprotéger an'le rayon ultraviolet le mélanine de zay mamainty le olona de le hoe manina ngeta volo satria mafy be ny masoandro amin'ina moa zany amin'ny Afrique de le volo ngita formana tofo léger miprotéger le cerveau zay mahatonga le volo ngita fa tsy hoe tsy tianao le volo ngita satria ratsy satria tsy mitovy amin'ny damaseva tsy mitovy amin'ny damaseva tsy mitovy miendrika européenne de tsy tianao mainty tsy tianao ny ngita volo nefa ny zany ny olona originel ny olombelona voalohany de rehefa nakany amin'ny nord nakany amin'ny Europa amin'ny tany mangatsika de mila vitamine D satria kely ny ina moa zany faible ny masoandro ny fen'ny masoandro de ny olona mila vitamine D de esorina le miala automatique zany le maintimainty mba azahoana vitamine D totr'izany koa ny vola plus épais am'le andro mangatsika zany no azavaina fa de nareo ve de misy pomme de zao ve ny azavaina amin'ny akizany ampianarana zao hoe fofan'ny olombelona nefa ny évolution olombelona de meko ohatra fotsiny alalo laporofo daholo foporofolola daholo hoe nanomboka tamin'ny centre de l'homme en commun io ina moa zany lasa aloha asiko to voporofo daholo io misy datation 7 millions d'années 6 millions d'années de tamin'ny kiranina ananan'ny olona porofo daholo zany rehetra zany firan'olombelona ny olona voalohany ohatr'izao ny olona voalohany fa tsy ohatran'ny damaseva de ahoana ny anazavany ny any ampianarana ny any ampianarana any aminareo mission catholique any hoe damaseva sy ao anaty baiboly no olombelona voalohany da andraso tapahako kely ty raha mijery nareo ny ADN ny olombelona ny chromosome rehefa dinina manampahaizana de tsy source anankiray zany hoe tsy Adama sy Eva Adama de Eva olona anankiroa no namorona atsika zao satria ny chromosome raha itideny manampahaizana am'izao fotoana zao de andian'olona maro be isan-karazany no nanome atsika olombelona am'izao fotoana zao fa tsy olona anankiroa Adama sy Eva de ahoana ny anazavanao amin'ny resaka ny théorie de Darwin par rapport amin'ny église manazava aminao ny baiboly fa créationnisme hoe le premier jour Andriamanitra namboatra ny Adama sy Eva de deuxième jour izy nanao zao de nefa ny tena profond science fa misy ny évolution évolution raha misy atodo reto misy karandoha reto ananan'ny olona profo daholo hoe ty karandoha ty tamin'ny firy millions d'années io ty karandoha ty tamin'ny firy millions d'années io de hita mihitsy ny évolution an'le olona fa avy any amin'ny rajako no ny atomboan'olombelona io vo profo daholo io avy aiza ny atovoana taty Afrique olona mainty zay izy vonaka tany Europe de ina nampianaranareo any amin'ny zanakareo any amin'ny école ina moa zany any amin'ny école catholique ina nampianaranareo Sainte Famille Mamasina ina nampianaranareo jésuite ina nampianaranareo any amin'ny école any zanakareo de zay mahatonga ny zanakareo bado mino fatany io nafaty ny papa io de mino daholo rehetrarehetra hoe tsy maty papa satria zao io no mazava de ny ina moa zany ny fandehany de zao mibady le gasy satria any amin'ny fiangonana missionnaire daholo ny mianatra ny karana hafa ny azy ny école inarana any amin'ny akaikanina business nazy nianarana ary mila manambola anao anaprofonao amin'ny Andriamanitra anao fa inao olona mavita zavatra fa tsy angataka aide any amin'ny FMI Banque mondiale zay le izy
ny zareo a ny guide spirituel ataontsika hoe iagaekanina de olona businessman zay mahasara fankarana de tsika gasy a bado satria nampianarina baiboly